Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Blossom White manolotra anao ny LEJT. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye! Misy imporimina doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikeva satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny LEJT. Mousli Makingeri. Ankafizy ny mousli eo am-panarahana ny LEJT. B-vitamine sy otrikaina naturel. Mousli. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre à manolotra anao ny LEJT. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM à manolotra anao ny LEJT. Université SM, dignité, créativité, qualité. Tiara, manolotra hoanao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Fifaliana indray tongolasy tongovavy no andro soko ao tokantranonao amin'izao takariva izao ato anatin'ny LEJT ampanajana sy ampitiavana ihany koa no hainasana anao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ireto avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao. Olona iray maty vokatry ny aitrany goavana ny seto farafanganana izy mahala lasa teo. Manodidina ny 24 amin'izao, ireo tsy manan-kelofana. Andalam-pahavitana ny asa fanamboaran-dalana eny Ankorondrano. Hiatra afaka fotoana fohy araka izany ny fanovana ny fampiasan-dalana. Ny farana androany ny hetsika Grande Polaine nandiany fahatelo, afa-po avokoa ireo nandray anjara tamin'izany. Vaovao pasitra avy hatrany no anomboantsika ny fiarana tongolasy tongovavy amin'ity takariva ity. Namoizanain'olona iray ilay ahitrany goavana tao farafanganana izy mahalina teo araka ny fampitam-baovao voaray. Saika rotiky ny afo ny trano sy ny fananany mponina atao amin'ilay tanàna antsoina hoe Mahafasa Mangarivotra. Androany Sabosy dia tafiakatra hatramin'ny 20 ireo very fananana sy tsy manan-kelofana intsony. Tsy mbola fantatra mazava hatreto izay laza tsy mbola fantatra mazava hatreto ny loharano ny poiran'ny afo. Saika ho ny tanànan'ny Mahafasa Mangarivotra iray manontolo mihitsy no potiky ny fahamaizana ny aliny zoma 9 oktobra omaly araka ny angom-baovao voaray ny paritaka teny anivon'ny tambazotra Antsiratsira teny. Nitsorazaola ny afo nanomboka tamin'ny 10 alina teo eo ny firetana ary naharitra adiny 5. Tsy voatoetra ny fiparitahan'ny afo noho ny hafainganany na dia tonga ara-potoana ihany aza ireo mpamonjy voina. Hany ka olona iray no fantatra fa nambony ainy. Tafiakatra ho 20 kosa ireo trano rava sy may kilan'ny afo ary anarivony maro araka izany ireo olona rava fananana sy tsy manan-kialofana intsony. Ny orana nilatsaka no nanampy ireo mponina sy ny mpamonjy voina na mety tanteraka ny fiparitahan'ny afo. Androany Sabotsy maraina 9 oktobra tokony ho tamin'ny 10 ora sy 40 minitra kosa dia nahitana fatina lehilahy tokony ho 40 taona teo eo teny Amborindrano ny Anosinakoho komine ny farafangana hatrany. Saingy mbola tsy fantatra kosa ny antony nahafaty ity farany araka ny angom-baovao. Efa eo amin'izay vaovao avy any amin'ny faritra izay hatrany nanao hetsika ho fanairana teo an-tokotany Universitén'ny Tomasina omaly zoma ny mpiasa mpandrarany sotro-ronono tamin'ny taona 20 sy 20 hatramin'izao izy ireo raha nambarany dia tsy mbola nisitraka ny fisotron-dronono izay zony tanteraka. Nanampy azy ireo tamin'ny hetsika fanairana io ihany koa ny mpandrarany université izay mbola amperinasa mitaraina ho tsy mbola nandray karamaro volana izay. Atakin'izy ireo araka izany ny amahany izany olana izany ao anatin'ny fotoana fohy andeha rahantsika ny angom-baovaon'ny Rémi Prudence tanteriny Aina Rabarso sy Stéphane Rakotomalala. Marobe ireo mpandrarao amin'ny Université ny Toamasina nivoaka ny sotro-ronono tamin'ny taona 20 sy 20 teo no mbola tsy nisitraka ny zony hatramin'izao.
Antony tonga azy ireo nanao hetsika fitokonana omaly zoma teo an-tokotanin'ny oniversité ny Toamasina. Nambaran'izy ireo fa mbola tsy voalohan'ny oniversité ireo latsakemika efa-bolana tamin'ny taona 2022, 12 volana tamin'ny taona 2022 ary 6 volana tamin'ity taona 2022 ity. Zavaka misitraka ny indemnité d'installation de retraite sy fisotrondronono anefa izy ireo raha tsy voaloha izany. Fa izay reto tegna nazay hoe navita be maro satria maro zavatra agnatin'ny fotoana maro zay misy navita farafahakeliny angamba 5 taona miasana fa ny sasany 5 taona ohatra akory aza ny sasany aminay nefa sady aminay hoe tsy navita ninona tagnatin'ny fitoeram-piasana tika dia mba malahelo zay izay indrindra mahatonga anay miantso ny tompon'andraikitra mba mikarakara. Nampiakapeona nampy ireo mpandraraha mpisotro ronono ihany koa ireo solon-tenan'ny mpandraraha izay mbola amperinasa amin'izao fotoana. Nilaza ihany koa izy ireo fa tsy mbola nandray karama septambra ary mitaraina ho sahirana sy tsy afaka mampiditra ny zanany hianatra. Efa nisy anefa nidinika natao mahakasika izany nandritra ny filan-kevitry ny minisitra tamin'ny 2 volana lasa saingy tsy nisy vokany hatreto. Mpiasa mpandraraha ato amin'ny université ny Toamasina. Efa mitakigna hatrana zany tara fogna karamanay io. Hatramin'izao zany zay mbola tsy nahazo karama fialaka 2 vola. Silongny zay tihina azo mafy ka anaovagna antsoavo amin'ny mpitondra rehetra isy nambaratognany. Manomboka ministra ny finasy, zareo amin'ny primature président république sahirana zay ato amin'ny université. Faharoa manaraka an'izay mikasika ny indemnité de technicité. Ny volagna zareo fa mikarakara. Ela loatra zany ilay izy satria efa 2 volagna zao nivoagnan'ilay hoe nekeny conseil des ministres zany ilay izy. Hatramin'izao nefa mbola tsy hitany vokany. Nefa miala mikarama io tegna fontry be sahirana ny mpiasa noho izay sahirana fampidirana mpianatra. Maro be ilay mpianatra tsy afaka mpiasa tsy afaka mampiditra mpianatra. Faharoa koa zany ilay vola ilain'ny banky satria misy retara amin'ny pénalité. Zany rehetrarehetra zany mianjady amin'ny mpiasa. Manoloana izany dia manao antsoavo amin'ny mpitondra fanjakana ireto mpandraraha eo anivon'ny oniversité ny Toamasina ireto mba hamahana ny olan'izy ireo ao anatin'ny fotoana fohy. Raha tsy voava kosa izany dia itoy indray ny fanatanterahana ny hetsika toy izao manomboka amin'io herinandro ho avy io. Falafim-baovao hafa kosa indray. Fiaramanidina kely Twin Otter miisa 3 any kompani mpitanterana Air Madagascar no nambarany lahatsoratra an-gazety iray mpivoaka isan'andro fa ho amidy avokoa. Ray faingo 5 tapitrisa. Dolara no voalaza fa marotanany iray ka efa misy firenena 2 Amerika sy Kanada no namaly sahady ny tolo-barotra natao tamin'ireo fiaramanidina kely ireo. Ny tsipaka izany anefa ny Air Madagascar ary namoaka fanambarana ihany koa fa tsy ao anatin'ny asa amin'ny fanavotana sy fanarenana ny orinasa mihitsy ny fivarotam-pananana tahaka izao. Dia rahantsika ny antsiprianday. Ny eleraka ny tambazotra antserasera sy ny fampitam-baovao maro isan-karazany ny lahatsoratra navoaka ny gazety iray mpiseho isan'andro eto Madagasikara. Milaza fa ho amidy avokoa ireo fiaramanidina kely miisa 3 Twin Otter izay any kompani mpitanterana nabakabaka Air Madagascar. Mitetina ray faingo 5 tapitrisa dolara tsirairay ny amarotana azy ireo ary firenena 2 amin'izao no fantatra fa namaly ny tolo-barotra natao dia ny Amerikanina sy ny Kanadianina. Araka ny voalazany ilay lahatsoratra an-gazety hatrany dia nisy fifanarahana natao ny amin'ny andoavana ny vola vidin'ireo fiaramanidina ireo amina kanty manokany ministry ny fitanterana any Dubai ary ity farany avokoa no iandraikitra ny fanomezana ny vola any amin'ny Air Madagascar. Etsy ankilany tsy mitombona hoy ny Air Madagascar ary tsy pahin'izy ireo ny fanelezana izany vaovao mikasika ny famarotana ireo fiaramanidina kely Twin Otter ireo izany. Voafeny ny fombafomba manara-pitsipika manokana amin'ny maha-orinasa nanan'ny fanjakana petrabola azy ny kompani mpitanterana indrindra raha misy ny fanapahan-kevin-dehibe mila raisina sady ankina ny ain'ny orinasa. Misy fitsipika mazava ihany koa miainga amin'ny fanapahan-kevitra iraisan'ny filan-kevim-pitantanana sy ny ministera PIA ny lafiny teknika misana ny fitanterana
fitaovam-pitanterana sy ny famantarana ny toetrandro ary ny ministera mpiany vola misahana ny toe-karena sy ny vola ny fivarotana ny fananany kampania. Efa misy araka izany paikady ahafahana mitantana ny fananam-panjakana sy ahafahana mandinika ireo vahaolana maharitra ho fanarenana ny kampania. Ahafahana ahitana fahombiazana ireo atleta malagasy ny solontenan'i Madagasikara tamin'ny fifaninanana ho tompon-daka maneran-tany amin'ny taranja bodybuilding izay natao tany Ouzbekistan. Nitondra medaly 3 nody an-tanindrazana ireo delegasiona malagasy izay mariana fa nianto tena avokoa tamin'ny fandehanana. Hiatrika io fifanitsanana io na dia niandrandra fanampina tamin'ny fitondram-panjakana aza. Ny fanandratana avy ny anaran'i Madagasikara no tena ny masona araka nambaran'izy ireo tao amin'ny page Facebook rehefa miatrika lalagoavana tahaka izao. Dia raha antsika ny antindin'izay. Medaly volafotsy roa norombain'ny Bigman de Madagascar sy Maurice Marinjara ary medaly alimy iray norombain'ny Nivo vavitokana ny solotena ny firenena malagasy tamin'ny fifaninana ho tompon-daka maneran-tany amin'ny taranja bodybuilding tany Ouzbekistan. Faly izy ireo fa nitondra avy ny anaran'i Madagasikara ary nitondra ireo medaly 3 ireo ho nody an-tanindrazana. Misaotra ny atletantsika malagasy zany izay niatrika ny championnat du monde bodybuilding izay natao taty Tashkent Ouzbekistan fa nafinaritra ny vokatra ary misaotra ihany hatrany ny mpitantana rehetra zany amin'ny fiaraha-miasa sy ny firaisan-kiny. Faharoa miaraka an'izany moa dia misaotra ny DG sy ny sport zay tamin'ny fanomezana ny attestation nafahanay voaka Madagasikara tamin'ireo maratonga pahefanako dia engane mba hitohatrany ny fiaraha-miasa sy ny fifankatiavan'ny mpanao fanatanjahantena satria firaisan-kina no hery ary izay mitambatra vato izay misaraka fasika fa izay manaporo fa Madagasikara dia iray ihany na avy any atsimo na avy any andrefana na atsinanana dia Madagasikara. Misaotra betsaka ny mpanohana ny bodybuilding malagasy rehetrarehetra. Misaotra betsaka ny gasy manaraka ny bodybuilding fa vice champion du monde ny anankiroa Bigman sy Maurice samy vice champion du monde reo anatin'ny kategoriany tsirairay avy. Ka izahay atia dia faly tsy saotra zany. Mbola vonina hatrany ireo atleta malagasy eo anivon'ny taranja bodybuilding anandratra avy ny anaran'i Madagasikara. Mila fanampiana ihany anefa izy ireo satria somary navesatra ny fiatrehana ity fifaninanana farany tany Ouzbekistan ity noho ny mpilalao izay samy miantoka ny tenany. Faly aloha, tena faly nazahoana zay deuxième zay. Matoky sy mino fa mbola hoazantsika voalohany amin'ny manaraka fa fangatahana fotsiny mba mangataka amin'ny fitondrana ambony zany mba hijery mba anao zay tokony azony atao amin'ny fikarakarana fa zay dia manandratra ny avony firenena malagasy raha anatin'izany sport zany. Tsy haiko tsy sotra zay namana sy tapaka tany an-tanàna tany dia nagnampy arabola mety kely lazaindreo le vola fa be izy regny navita zavatra natongavana tamin'izao plasy zao. Rehefa tsy manampy Madagasikara dia pinay Madagasikara. Izay no teny nambarany Federasiona Malagasy amin'ity taranja ity tao amin'ny page Facebookiny raha niandrandra izany fanampiana izany tamin'ny fanjakana izy ireo tamin'ny fiatrehany ny fifaninanana iray sampirenena iny. Fa mamaraparana ny asa fanamboaran-dalana eny Ankorondrano ny commune Antananarivo renivohitra amin'izao. Isy fiovana noho izany ny filalan'ny fiara mandalo eny Ankorondrano sy ny manodidina eny. Ny tena tanjona moa dia ny hanamaivanana ny fitohanan'ny fiara eto an-drenivohitra araka ny fanazavana. Andeha mitantatra amintsika ny antsiprian'izay ny aina Rasola manana sy Anja Rakotony Rainy. Miditra amin'ny fanamaivanana ny fitohanana amin'ny fifamoivoizana indray ny commune Antananarivo renivohitra. Rehefa avy nanadio ny lakan-drano teny Behoririka ary mamaraparana ny eo Ankorondrano makany Androndra ny commune ny fanamboaran-dalana indray izao. Navaozana ny lalana eo Ankorondrano, efa mamaraparana ny asa moa ny tompona andraikitra. Iova ny lalana mihazo an'Ankorondrano sy ny manodidina noho izay. Miainga avy any Kasomanga ilay fiara izany hoe manozotra amin'ny lalan'ny boulevard de l'Europe izy ka andeha ho any Ankorondrano dia maka ny ilany avy amin'ilay lalana boulevard de l'Europe izy dia miampita amin'ny ilany avy amin'ny lalana Lavoninaitro ny Arivo. Dia ny lalana avy any Ankorondrano mihazo Anatamena sy ny lalana amin'ny Jesosy mamonjy iny amin'ny verina any Ankorondrano. Raha vaty amin'ny boulevard de l'Europe ilay fiara amin'ny ilany ankavia
dia mahazo ny lalana lavoninaitry ny arivo izy a dia maka ny laharana fahatelo na ny fahaefatra na ny fahadimy dia ireo lalan'ireo a tonga dia mivily avy hatrany mihodina n'ilay zaridaina dia mahazo miverina aty amin'ilay lalana Jesosy mamonjy izy tsika dia afaka miverina makany akoron-drano izy zany amin'izay fotoan'izay. Miainga avy any Akazomanga ihany tsikany a fa ho any Ambodivona indray na ho any Ankadifotsy a dia mitovy amin'ilay teo ihany fa ny ilany avy any no izorany dia miampita ny lalana ray voninahitry ny arivo dia maka ny laharana fahatelo na fahaefatra dia milefitra izy aloha dia raha lasa ny tômôbila avy any Antanimena dia afaka miroso izy a dia mamonjy ny ilany ankavanana amin'ilay lalana antsointsika hoe Massignon zany hoe ilay mizotra makany Ambodivona. Izy polisy nasionaly sy polisy munisipaly moa andrindra ny fifamoivozana eny an-toerana natao izarany mpamily zany. Iena kosa ny isan'izy ireo raha toa ka hita fa mihazatra amin'ny lalana vaovao ny tsirairay tsy ho tapaka mpitandro ny filaminana kosa nefa eny an-toerana. Nivoaka ihany koa ny code municipal d'hygiène, lalana izay mifehy ny fitsinjovana ny ain'ny mpandeha tongotra sy ny mpampiasa lalana rehetra. Izay ny tena tanjona amin'ny fametrahana ireo fepetra sy lamina rehetra ao anatin'ny code io. Entina hanamafisana indray ireo fitsipika sy fifampifehezana no antony hametrahana azy ihany koa. Anisan'izany ny tsy fahafahana hanala olona eny amin'ny toerana tsy afaka iantsonan'ireo fiara. Eo ihany koa ny fanalana ireo olona kanefa mbola mandeha ny fiara na ny fanokafana ny varavarana amin'ny fiara mbola mandeha. Fa olana sedray ny mpamonjy voina matetika ny aretinify eo am-panatanterahana ny asany. Na fitaovana fitsaboana nify ny sampana mpamonjy voina izay nomeny mpiara-miombon'antokatsy miankina iray. Ity fitaovana ity izay afaka ampiasaina ikarakarainy mpamonjy voina ny fianakaviany ihany koa ny tompon'andraikitra. Mitampotra amintsika ny antsiprian'izay tsy ohatra ny manifson sy Stéphane Rakotomalala. Eo ampanaovana ny asany ireo mpamonjy voina matetika no misedra olana amin'ny aretinify. Tsy vitan'izy ireo samy rery ny asa raha tsy misy ny fikojakojana sy ny fikarakarana ny nify ho ny tompon'andraikitra. Nahazo fitaovana avy amin'ny mpiara-miombon'antoka tsy miankina izy ireo ho famahana ny olana. Ny asa ny mpamonjy voina dia mitaky be dia be ny fisorohana. Raha mpamonjy voina 10 ao anatin'ny camion ray, misy camion sasany 4 ka marary nify ny roa amin'izy ireo dia famaliana antso antsika mpiarabelona eto Antananarivo no mihena. Izay no antony anosehana sy karakarana ara-pahasalamana ireo mpamonjy voina ireo mba ho ampy ny mpamonjy voina mamaly ny antso, mba ho vonina hatrany ny mpamonjy voina. Ny tanjona tsy ny anala nify ny mpamonjy voina fa ny karakara ny fahasalamana izy ireo mba hahafahany miasa bebe kokoa ho antsika. Afaka mitsabo nify mamepona amin'ny mpamonjy voina manomboka izao ary atao anatin'ny faritra misy ny toby ihany nametrahana izany. Tombony ho azy ireo ihany koa ny ahafahan'ny fianakavian'izy ireo mitsabo nify mamepona. Mbola ao anatin'izay convention izay zany a zao zavatra natao zao zany hoe ny fanavaozana tanteraka ny mialatsiny amin'ny teny vahiny, ny dentisterie, ny corps ny sapeur pompier zany ny mpamonjy voina dia tsy hoe ny tranony fotsiny no navaozina fa ny fitaovana ao anatiny koa zany navaozina satria raha trano fotsiny tsisy fitaovana mandeha zany dia mandeha ila ilay izy dia mba ahafahan'izy ireo zany mba afaka hoe mitsabo tsy izy ireo rery ihany fa na ny fianakaviany mitsabo nify eto satria ny aretinify hitanareo ihany fa tsy ahavitana asa raha ohatra marary be ilay nify. Ankoatra izay, manoloana ireo haitrano marobe izay nisy tamin'ity taona ity dia manentana trano ireo vahoaka ny sampana mpamonjy voina amin'ny fitandremana sy fampiasaina ny afo hisorohana ny loza mety hitranga. Fanomariana tamin'ny fizarana fahalalahana mahakasika ny asa mendrika ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny asa mendrika tamin'ny 7 oktobra lasa teo. Ny resaka ny olana sedraina eny amin'ny toeram-piasana izy ireo. Araka ny didim-pitsarana navoaka ny PAK nisy ny nanodikodina ny volan'ny mpiasa tao amin'ny CNAPS nametraka stratégie ampiroboroboana ny asa mendrika sy ny zon'ny mpiasa ihany koa izy ireo araka ity angom-baovaony ny aina Rasola ary manana sy Ianjara Kotonyorany ity. Miditra amin'ny dingana faharoa amin'ny fampiroboroboana ny asa mendrika ny sindika aminy izao ary efa andalam-panovana ny lalàna ny asa araka ny fanazavana. Andrefatra no ifaran'ny asa mendrika dia ny asa mamokatra, fanajana ny lalàna ny asa, fiahina ny ara-tsosialy ary ny dinika sosialy.
Ny fiahinany ara-tsosialy no navoatra sinentiny sandikana kalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny asa mendrika. Fifampizarana fahalalana moa no nanamariana izany. Maro no olana mbola tsy mampipetraka ny asa mendrika amin'izao. Nivoaka ny didim-pitsarana avy any amin'ny PAK fa nisy nanodikodana ny volan'ny piasa ao amin'ny KNAPS. Avy ireny ny volanay, izay moa no takian'izy ireo. Hoe tandondomondoza ny fiahina ara-tsosialy ny piasa aty amin'ny sehatra tsy miakina eto Madagasikara. Anakaramana mpanazatra ny baria teo aloha 150 millions d'ariary isan-taona ny volan'ny piasa ao amin'ny KNAPS ao. Mivoaka ny resaka fonds souverain dia ho tafiditra ao anatin'izay institution hakana ihany koa ny volan'ny rafetana an'izany ny ao amin'ny KNAPS. Tsekena ihany koa ny ampiasaina angalana anaovana an'izany fonds souverain izany satria mbola tsy fantatra izany atao anatin'ny tontolony tsy fantatra ny hoavin'ny piasa. Mangataka ny hanafoana ny fanjakana ny fandaninim-pona noho izany ny ireo mivondrona ao anatin'ity sindika ny piasa ity. Maro ireo manana olana arak'asa no mitaraina eny anivon'ireo sindika ireo araka ny fanazavan'izy ireo. 5 hatramin'ny 10 isan'andro izy ireo tonga mitaraina eny anivon'ny sindika. Ao amin'ny fifanarahana araka ny asa laharana fa 70 amin'ny 100. Tokony ho foanana ny herisetra amin'ny endrika rehetra na ara-batana na ara-tsaina na ara-moraly na ara-pananahana. Toeram-piasana madio sy milamina no tokony hiasana araka ny fanazavan'ireo sindika ireo. Ny tanjony dia ny ivelaran'ny mpiasa eo amin'ny sehatry ny asany. Ny sindika dia mivohy ny dialogue social. Zay nefa nametraka fitakiana tamin'ny 14 jona tany amin'ny KNAPS fa tsy misy ny feonana tamin'izao. Fa mbola ho amafisitra izany. Anao ny ezaka izay ho an'ny fitakiana amin'ny alalan'ny fanatona aloha mazava loatra. Nozaraina androany moa ny mari-pahaizana ho an'ireo nahavita ny fampihofanana momba ny asa mendrika nomeny OIT na ny Organisation Internationale du Travail. Sandika 4 no nanatrika ny fankalazana androany. Fa ny faran'androany ny hetsika Grande Pologne andiany fahatelo. Afapo ny mpikarakara, afapo ny mpandray anjara ary tsy disy fanantenana ihany koa ireo mpanjifa sy mpitsidika tonga teny amin'ny plaza Ampeflo hatramin'ny alakamisy teo ary indrindra ny androany asabotsy. Fanirin'izy ireo mihitsy aza ny mbola itohizany ity hetsika ity an-trano irany ny nambaran'izy ireo. Ny Canal 7 rahateo dia tsy mitsahatra mizara sy manome fahafampoany rehetra ary efa mananontany indray zao ny hetsika manaraka karakarain'izy ireo. Andeha raha antsika ny angom-baovaony Aina Rabarso sy Stéphane Rakotomalaala mahakasika izay. Tsy diso fanantenana tamin'ny hetsika Grande Pologne andiany fahatelo izay nokarakarain'ny Canal 7 Events ny akamaroany ireo mpanjifa sy mpitsidika izay tonga tetỳ amin'ny plaza Ampeflo nandritra izay 3 andro izay. Androany manokana dia tonga marobe mihitsy izy ireo ary tsy vitsy no nilaza ho afapo tanteraka tamin'ity hetsika nampirantiana ireo karazam-boninkazo sy voankazo ity ary mbola maniry ny iverenany indray aza. Tena tokony toy mihitsy mahafinaritra na dia nijery maso fotsiny ary ny tena mahafinaritra. Nakasary na nina mba nalaina ho mahafinaritra anaty voninkazo. Nahitra be daholo fa ny zavatra tena nandehanana taty zany dia mba nijery voasary dia voalobo. Dia nahita akoatr'izay moa dia nividiana ihany koa akoatr'izay. Afapo mihitsy ny zavatra hita taty sady mahafinaritra ny tena moa vehivavy raha teo amin'ny resaka voninkazo dia tena finaritra ny saina. Naritra ny maso ento tena mirary zao hitanay farany teo tena mirary zay natokanay navesatra kely ohatr'izao. Mahafinaritra mihitsy ka sady tena azahoana fahasalamana ohatr'izany na mijery ilay voninkazo fotsiny dia tena mahafinaritra dia manantena zany ny fitohizany fa dia manatrika foana fa za moa manaraka ny tony foana ako. Tsara mihitsy ka tena afapo mihitsy fa dia atonony tsara ny vidinetana moa tsara tarehy be daholo. Tena mahafinaritra sotra mikarakara ko androaza zao be dia be ny antirôme tsara tarehy be misy isan-karazany voninkazo tena betsaka tokony toky ataovy matetetika fa tsara ka tsara be mihitsy. Afapo mihitsy fa tena ohatrany hoe tsy eto mody fotsiny mampalahelo jery voninkazoko tena afapo fa misaotra betsaka. Afapo toraika izany ihany koa ireo mpandray anjara tato anatin'ireto trano eva maro be ireto niezaka nanome fahafampo ho an'ny mpanjifa na tamin'ny alalan'ny fampirantiana na tamin'ny alalan'ny fanomezana fihenam-bidy. Azo lazaina ho fahombiazana araka izany ity hetsika Grande Pologne andiany fahatelo ity ho an'ny mpikarakara. Izy ireo izay nilaza ho afapo ihany koa nahitany amaron'ny olona liana amin'ny tontolon'ny voninkazo sy ny fihinam-boa tahaka izao. Mamerina ny fisaorana ireo mpandray anjara izay nandray anjara tao anatin'ity hetsika Grande Pologne ity dia misaotra anareo tsirairay avy nametraka ny fitokisana tamin'ny Canal 7 Events
mbola nanoana trano izay antsonay izay. Izay 3 andro izay tokoa no resana dia hita fa liana ny olona tao anatin'izany tontolon'ny fambolena izany teo na ny hazo fihinam-bozany na ny voninkazo dia hita tokoa fa tonga maro dia maro ny olona tao anatin'izay 3 andro izay. Ny Grande Pôle andiany fahatelo no mifarana androany fa efa ho avy indray ny hetsika manaraka izay atolotry ny initiative sa hatrany manomboka ny 18, ny 20 ary ny 20 ny volana novambra izao ny Foirle anasongadinana ny vokatra vita amin'ny ronono indray. Fa mikarakara tolotra manokana ho fampihenana zanabola any amin'ny accès banque amin'izao. Natao izany mba ahafahana manosika ireo manana tetikasa na ihany koa manana faniriana ny hanangan-javatra kanefa mila tohana ara-bola. Misokatra ho an'ny daholobe ao anatin'ny fotoana voafetra izay tolotra izay araka ny fanazavana andeha raha antsika ny andindiny izay eo amin'ny rindran-tsary ny rivony rina tekaleo. Manampy betsaka ireo manana vinakasa tiana ho tanterahana na ihany koa maniry ny ampiroborobo ny orinasa no antom-pisian'ny accès banque amin'ny alalan'ny fampindramam-bola. Tsy sarotra ny miditra ho mpikambana ao amin'izy ireo. Tsy voatery orinasa goavana ihany koa fa natao indrindra mba hisokatra ho an'ny rehetra izany raha ny fanazavana. Andrany dia hitodika aminareo mpandrarahana tompona orinasa aloha voalohany indrindra. Ampafantatra kely anareo angamba aloha hoe inona moa ny tombontsoanareo raha manao an'izany atao hoe findramam-bola izany. Findramam-bola matetika dia eritreretin'ny olona hoe satria rehefa anao investissement maventy izay vao tokony manao findramam-bola any amin'ny banque izany. Dia anio dia anazava kely raha ohatra nareo ka manana besoin ana trésorerie na resaka hoe fonds de roulement na activité anankiray dia afaka mitodika any amin'ny banque nareo afahanareo manatanteraka izany. Fantatritsika mantsy fa misy ny vola miditra dia misy ny vola mivoaka ao anatina orinasa anankiray ka miankina matetika amin'izay fidiran'ny vola sy fivoahan'ny vola izay ny afahanao mampiroboroba ny activité anao. Anio nefa banque dia afaka manampy anao mba hoe ho tanterahana eo izay tetikasa anananao anatin'ny orinasanao fa tsy andry an'izay mouvement de fonds mipetraka ao amin'ny orinasanao izay. Raha ohatra indray nefa ka mitodika amin'ny salarié na hoe atsika manana activité na hoe mampanofa trano location maison moa fetsotsika anazy dia matetika tsika rehefa manana tetikasa dia mbola ohatra hoe manangona mbola miandry nefa raha miaraka amin'ny banque nareo ka manana besoin ohatra hoe hividy fitaovana na anoya sy ampitombo ny habean'ny trano izay efa nananareo dia eo ny banque afaka manampy anareo amin'izay tetikasanareo izay. Tiako mafisina kely tsinona satria ny olona matetika mieritreritra hoe rehefa banque dia anabetrosa hozy izy ny olona fa tadidio fa accès banque ny indrindra no tena horesahako eto. Accès banque dia manome anao arak'izay fahafahanao ka sanatria tsy hoe vola tsy ho afaka ho averinao no omen'ny banque anao. Fotoana fanarara ohatra ho amin'izay findramam-bola izay izao ao amin'ireo accès banque rehetra manerana ny nosy. Mikarakara tolotra goavana ao an'ny mpanjifa mantsy izy ireo amin'izao. Tsotra no sady miavaka ihany koa ny fomba fanaovana ny fangatahana ho an'ireo izay maniry sitraka izay tolotra manokana izay. Dia manararaotra koa satria amin'izao fotoana izao dia misy fihenam-bidy ao amin'ny banque. Izany hoe raha ohatra ianao ka manao findramam-bola dia afaka mihena hatramin'ny 900 isan-jato ny tahanjana-bola izay azonao. Azavaiko kely angamin'izay satria mety misy manontany hoe lasaka 900 isan-jato ny dikan'izany ve hoe 900 isan-jato ilay tahanjana-bola. Tsy izay ny dikan'izay fa misy ny tahanjana-bola izay efa apetrakitsika. Ohatra fotsiny teneniko hoe roafaingo 9 isan-jato ohatra ho. Dia io roafaingo 9 isan-jato io misy fepetra apetraka ny banque dia ao anatin'io fepetra io raha mameno an'ilay critère maro isan-karazany ao ianao dia afaka misitraka izay fihenam-bidy izay. Ohatra fotsiny anankiray hoe vao manokatra ianao compte somako na simple izay compte fikirakirana vola dia afaka misitraka ianao amin'ilay fihenan'ny tahanjana-bola. Miova koa nefa ny tahanjana-bola afaka azonao amin'ilay fihenana raha ohatra ka hoe manana piasa ianao tsy mandroaka ny piasanao ianao ary eo amin'ny accès banque ny karaha mandroa piasa ireo dia afaka misitraka ihany koa ianao an'izay fihenan'ny tahanjana-bola izay. Raha ohatra izany ianao ka liana amin'ilay tolotra dia ny afatrako voalohany aloha dia hoe tonga va aingana manantona ny accès banque satria tolotra mandalo ilay fihenam-bidy tsy hoe mandrakizay fa tolotra mandalo izy io dia tsotra ny afahanao manao fangatahana.
voalohany aloha afaka miditra ianao en message privé any page Facebook ny Accès Bank. Accès Bank reriany no anisan'ny banque na hoe orinasa akory ara manao an'izay hoe miditra message privé amin'ny Facebook ianao dia efa misy tompona ndraikitra afaka mikarakaranao ao. Misy olona mandray ny fangatahanao sy manontany fanampanazavana aminao mahakasika ny lehilahy vola tianao indramina sy ny fahafahanao amin'ny lehilahy ny famerinam-bola. Ao ihany koa ny fanatonana masovo, afaka manantona masovo ianao masovo manerana ny Madagasikara misy any Accès Bank. Ao ihany koa ny fandefasana fangatahana ao amin'ny trankalan'ny Accès Bank na koa raha ohatra ka hoe mahavanana anao koa ny miantso telefona dia afaka miantso ny 032 03 030 72. Araka ny fanatsidika tetsy ambony ao anatin'ny fotoana voafetra ihany ity tolotra fampianana zanaboly ity. Entanina ary ireo lina na manam-pikasana amin'izay tolotra izay anantony eny amin'ny Accès Bank rehetra akaiky azy. Fa efa mihamaro amin'izao ireo lina amin'ny lalao course moto eto amintsika. Raha ny lehilahy no fahita amin'izany matetika teo aloha dia efa ahitany izany rehefa mandray anjara amin'izay ihany koa ny andriambavilanitra amin'izao. Maro be ireo hita tanandray anjara tamin'ny lalao Imerika Siny de Trophée 2024 ny 5 septambra lasa teo. Mitoetra ny fanavaozana ny fomba filalaovana moto ho an'ireo lina amin'izay raha ny nambaran'ny mpikarakara. Andeha raha antsika ny andindin'izay eo amin'ny rindran-tsary ny rivon'ny rindrina tekaleo. Niavaka ny lalao andiany fahatelo ho an'ny lalao course moto tamin'ity taona ity. Erin'ny lalao ny fiakaran'ny mpandray anjara raha ny nambaran'ny mpikarakara. Nahitana fivoarana hatrany ny lalao saingy nisongadina tamin'izany ny fisian'ny vehivavy nandray anjara. Hita taratra tamin'ny fomba filalao ny fasahiana mifampitaha amin'ny lehilahy tao anatin'ity lalao ity. Andriambavilanitra anankitelo be zao no nandray anjara tamin'ny MT 2021. Ny sokajy voalohany dia supermotard Larisia no nandray ny amboara voalohany. Score tena tsara be izy io satria efa participation faharoa izy io nataony amin'ny resaka course de côte. Irova izay nandray anjara tao amin'ny Yamaha XG 600 nandray ny toerana faharoa ary misy any Karen teo amin'ny place fahatelo sy dia amin'ny sportive Yamaha R1. Midika izany fa tena manana ny finiavana mihitsy le tanora amin'izao fotoana izao eo amin'ny resaka course de moto indrindra moa izany amin'ny resaka hoe fifaninanana ao anatina sehatra sécurisé moa izany. Tahaka ny lalao rehetra manana ny tanjona manokana ihany koa ny mpanao course moto. Amin'izao anangana vondrona ho an'ireo mpilalao moto ny mpikarakara ahafahan'izy ireo mivoatra sy milona misimisy kokoa ao anatin'izay tontolo ny azakazaka kodiaran-droa izay. Efa hita ho mahazo vahana eto amintsika raha ity karazana lalao ity. Dingana manaraka ho an'ny mpilalao moto ngeza be on road moa izany no filaza azy dia izahay amin'ny liga analamanga sy ny fédération dia manetana an'ireo mpilalao sy ireo mpakafy hoe anangana ny commission on road isahana le tontolo zany eo amin'ny fikarakarana eo amin'ny resaka sport. Scooter zao manana ny commission scooter ao anatin'ny fédération dia ny off-road zany hoe ny tout terrain koa manana ny azy dia mba nitanjona manaraka zany hoe ny moto ngeza be koa anana an'izay izay commission zay. Natolotra androany moa ny amboara ho an'ireo mpilalao telo voalohany tamin'ny lalao Imerika Siny de Trophée 2024. Mitoetra ny lalao araka ny vina napetraky ny mpikarakara amin'ny taona 2024 indray no kasaina ho ataony andiany fahatelo amin'ny fifaninanana ho azy ireo. Fa ny faran'androany ny lalao fifaninanana ho an'ny fanadiovana tokantrano no karakaraina izy ity mba hivelana ny mpiasa ao amin'ny orinasa amin'ny lafiny fahadiovana. Tanjona napetraka tamin'ny lalao ny hanampiana ireo mpandray anjara ao anatin'ny filaminana sy fahadiovana tanteraka manomboka ny tokantrano ka hatrany amin'ny toeram-piasana izany. Tratra ny tanjona amin'ny ankapobeny mbola hitohy amin'ny hetsika hafa moa ny lalao raha ny fanazavana. Dia raha antsika ny antsiprian'izay eo amin'ny rindran-tsary ny rivon'ny rindrina tekaleo hatrany. Tanjona goavana amin'ity hetsika ity ny fanazarana ny rehetra iainana tontolo madio sy milamina. Tsy sarotra tanterahana izany kanefa mazana ataon'ny olona ambany zavatra raha ny hita amin'ny ankapobeny. Natao ny hetsika mendrika fifaninanana mba hampavitrika ny mpiasa olina ao anatin'izay tontolo ny fahadiovana izay.
zay ny tena objectif zay ny tena niangano io cleaning challenge io hoe tsy zay eo ampelantanana no ampiasaina anovana zavatra nefa tsika mila miova zay mihitsy le izy miova toetsaina miova fomba fanao mba hialana loto indrindrindrindra zay tena hita hoe efa mibetsaka tokoa eto amintsika eto ny olona toetsain'ny olona novaina mba ho tsara kokoa zany manodidina anazy mentalité zany hoe ny fomba fanaony mihitsy misy hita hoe tsy mety ohatra hoe tsika efa en 2021 mbola ampianarina hoe mila manasa tanana zavatra injana be zany dia zay toetsain'izay mihitsy ohatry hoe efa tokony automatique amintsika zany manasa tanana zany normalement fa lasa voatery ampianarina antsika hoe misy ny aretina dia sasany tanana dia aza kasikasika amin'ny tarehy ohatra zany intelo miatoana moa ny fifaninanana ka andro farany ho an'ny fanolorana ny vokatra ny androany abetsaka ny fiovana hita nandritra ny dingana rehetra ny olalovana raha ny fanazavan'ny tokantrano nandrombaka ny fandresena nanampibetsaka amin'ny fanovana ny ao an-tokantrano ihany koa ity karazana fifaninanana hafa kely ity ho hiatrana izy ireo ny fiovana nateraka ny kilalao aloha dia nahita zay mivady hoe niova be ny tokantranonay nateraka ny cleaning challenge io ohatra niova ny endriky ny trano niova ny lokon'ny trano ny loto rehetrarehetra zay traindrainina eny zany dia voadio tsara daholy sasa ny tanjona satria maro ireo fiofanana zay nomeny ny mpampiofana zany hoe nisy traikefa maromaro zany no azo hoentina ivoarana sy anatsarana ny tokantrano mariana fa mbola ireo mpiasa teo anivon'ny orinasa ny karakara ihany no nandray anjara tamin'ity lalao ity andalana amin'ny fikarakarana ny lalao manaraka afa ny rehetra mandray anjara indray izy ireo amin'izao raha ny fanazavana fa isy ny fifaninanana ho an'ny lalao baolina kitra ao amin'ny 7 open ao amin'ny terrain synthétique Andohalo amin'ny fa 12 sy 17 ny volana oktobra ho avy izao misokatra ho an'ny rehetra ny lalao voavotra ao anatin'ity fifaninanana ity moa ireo mpilalao mendrika sy indrindra ny tanjona dia nisariana ny tanora ity fanatanjahantena fa isan'ny vaolana iray anampina ny tanora tsy rona makany amin'ny zava-mahadomela ihany koa ny fanatanjahantena raha ny fanazavan'ireo mpikarakara dia mampiavaka an'ity tournoi 2021 ity mpandray anjara moa zany dia afaka manao daholo na efa D1 na mbola amateur amin'ilay resaka foty ary izy dia afaka manao avokoa fa eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray findramonina enina voafonja ao Tripoli no novonoiny ny mpitandro ny filaminana anenana nisan'ireo voafonja any an-toerana izay niakatra avy telo eny no antony izany raha ny fanazavana miisa 3 izao ireo vao nahitra ponja tamin'ny azoma lasa teo 5 ihany kosa nefa no afaka raisin'ny fonjany Albamania raha ny fanazavana andeha ranao ny antsiprianday findramonina misa enina avy aty Afrika no novonoina tao amin'ny fonjany Tripoli renivohitry Libia mety mifandray amin'ny fanenana nisan'ireo voafonja ao an-toerana izao araka ny nambaran'ny tompona andraikitra feno tanteraka ny fonja ao Almabania ny ampy 3 ireo mpifindramona voatazonao nanomboka tamin'ny zoma lasa teo rehefa nitsoaka izy ireo nandritra ny fisavana nataony mpitandro ny filaminana libianina ary iviany anefa no voafonja zakany fonjany Almabania araka ny nambaran'ireo manam-pahefana ao an-toerana fokotany maromaro tao Libia no voakasika ity fisafona sy fisavana nataony mpitandro ny filaminana ity 5 ireo mpifindramona voadaroka mafy sy voafonja avy hatrany niakatra avy 3 eny noho izany nisan'ireo voafonja ao Tripoli nanomboka hatramin'ny nirodana ny fanjakana libianina tao aorian'ny revolisiona nisy tamin'ny taona 2014 lasa toeram-piaingana ho an'ny mpifindramony Libia indrindra ireo avy aty Afrika iazo any Europa moa no tena tanjon'izy ireo nanararoatra izany ireo mpanondrana olona tsokosoko ahazom-boly zany araka ny fanazavana kanefa maherisetra kosa iny maresaka iraisam-pirenena iny tomboko lasy tomboko vavy no namarana ny fampalalam-bahoantsika ho an'ity takariva ity famelohan'ny tena isarahantsika nefa andeha atsidika aminao sahady ny vinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rampitso alahady ibalika ny masoandro ao Dianasy Sava 20 degré Celsius ka hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana ibalika ihany koa ny masoandro ao Boeny, Melaky, Sofia, Betsbook
degré Celsius ka hatramin'ny 5 degré Celsius ny maripana. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ao aloatra mangoro analanjirofo atsinanana eo anelanelany 4 degré Celsius ka hatramin'ny 7 degré Celsius ny maripana. Ifandimy tahaka izay ihany koa ny rahona sy ny masoandro ao Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra 10 degré Celsius ny maripana ambany indrindra raha toa ka 20 degré Celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ifandimy tahaka izay ihany koa ny rahona sy ny masoandro ao Morony Mania, Matsihatra Ambony, Orombe, Vatovavy Finany ary Antsimotsinanana. Eo anelanelany 12 degré Celsius ka hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ifandimy tahaka izay hatrany ny rahona sy ny masoandro ao Menabe, Antsimondrefana, Androy ary Anosy 12 degré Celsius ka hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana. Tapitsaran'ny fiarahantsika tamin'ity takariva ity ankasitrahako feneno naharitra niaraka taminay teto hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa ao manaraka indray. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Le Som White nanolotra anao ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny 200 arivo ariary. Paperline, le choix de votre succès. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanolotra anao ny le JT. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Miss Ibrahim Nadolze Aliandrangá, Tanantsirabe Tamaga Majuanga, Pampianatra Betraikefa, Satara, Dokotera, professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim manolotra anao ny le JT. Mousli, Makingeri. Ankafizin'ny mousli eo ampanarahana ny le JT. B-vitamine sy otrikaina natural. Mousli. Tiara nanolotra ho anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits.